Mitondra fanazavana mahakasika izay fanadihadiana natao ny mpiasa eo anivon'ny jiramasina sy milita izay moa ny komandan'ny CRGN ny colonel Rakotomanina Florence. Zavatra iresantsika dia fanazavana zany a hatrany ambolohany mihitsy angamin'ny hazavana ny hatramin'izao ka mety mahatonga an'io a fietiketsehan'io. Ny rahantsika nalala moa zany fa tamin'ny alarobia ely ny rasy diso a dia nisy clôture a tao amin'ny trano andrimatoa filohan'ny repoblika azy a Tsimbazaza. Raha vao tonga moa iny clôture iny nampirehitra ny compteur sy ny disjoncteur moa tena marina dia nisy moa ny famonjena zay natao a dia maty ara-da somatsara moa ilay hafa. Zavatra ohatra an'ireny a dia tsy maintsy izy fanadihadiana misokatra zon'ny olom-pirenena rehetrarehetra zany a raha tratrany zavatra ohatra an'ireny a ny mametraka fitoriana fangatahana fanadihadiana indrindra indrindra moa fa amin'ny filoham-pirenena ny filoham-pirenena zay trano fonenany a dia tsy maintsy misy a ny ankety misokatra. Ny ankety hatramin'izao a dia tsy milaza hoe ranona na ranona no nahatonga n'io zavatra io fa miainga amin'ny zava-misy. Ny zava-misy a dia nisy ny groupy a ny installevan'ny similita dia nisy a ny disjoncteur zay napetraky ny jirama dia tsy maintsy miainga zany ny ankety a miainga hatrany amin'ny mpametraka ny disjoncteur dia miakatra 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 ahafantarana hoe inona marina no mitranga. Ary misy ihany koa efa nisy moa zany rapport d'expertise nataon'ny jirama mikasika n'io zavatra io. Adiko tenena dia mbola tsy aminy hoe mandeha moa nresaka hoe misy voasambotra misy garde à vue misy pisy milaza fa hoe efa mandady depôt any an-tanimora lainga zany zavatra zany lainga tanteraka mihitsy lainga tanteraka fa fanadihadiana no atao. Zay vita fanadihadiana zay niainga avy tany ambany a dia lasa mody fa mbola mitohy zany fiaradiana hatramin'izao a ahafantarana marina hoe ino no nahatonga an'io a consircuit io inona ny antony nampirehitra an'io a disjoncteur io. Lavalava zany ny ankety miainga hatramin'ny mpametaka miainga hatramin'ny nametraka an'le groupy a taizany compteur iza mivatrany compteur miakatra miakatra mia iza nanome baiko nametraka an'io a anydolo zany ny ankety ahafantarany hoe iza na hoe inona no nahatonga io consircuit. Raha ohatra moa ka tena hita hoe fananiana dia afa ndray fitrangan-javatra. Raha ohatra moa voaka ny ankety fa hoe tena consircuit avy amina incident zany a dia afa koa zany ny conclusion ny zavatra zay eto mbola tsisy milaza mihitsy hoe atteinte sûreté intérieure de l'état e izao hoe mbola tsisy an'izany fa mahafolo repoblika folo repoblika zay lehibe ny ampanjakana dia raha sanatria moa sanatriavo ka ny zavatra nahazo ny paizan repoblika atao ka zavatra faninina atao kosa dia tonga zay atteinte sûreté de l'état zay. Ny ankety dia mbola tsy milaza mihitsy hoe atteinte la sûreté intérieure de l'état mety eritreritra zany mahafolo repoblika ao fa mbola afantaro inona marina natonga azy eny ankety hatramin'izao za dia mbola mana marina fa tsisy misy fitazonana vonjy maika hoe atao amin'ny section de recherche pour le besoin de l'enquête. Fa raha ohatra kosa hoe tena hita mi zavatra mitombona hitana profy dia tsy maintsy misy zay mba hiarovana ny famotorana ka antiko de hoe oka ny famotorana ho tonga hatramin'ny farany zany oka ny famotorana tonga hatramin'ny farany a satria dia ilaina zany a ny fahatoniana rehefa manao koa ny ankety.